Misy lalàna vaovao mikasika ny fanondranana vokatra izay mifandraika amin'ny fahasalaman'ny olona sy ny fahasalaman'ny zavamaniry ary ny fambolena biolojika eo anivon'ny vondrona Eoropeanina. Tsy maintsy manaraka izany lalàna izany Madagasikara noho izy manondrana entana any Eropa. Manoloana izany dia nanantanteraka Atrikasa ny Ministera Fambolena sy ny Fiompiana Aronjony ny 12 Novambra 2024 hatramin'ny 13 Novambra 2024 eny amin'ny KNEAGR Nanisana ho fampahafantarana ireo mpanondrana sy ny vondrom-pamokatra ary ireo teknisianina avy eo amin'ny foibe mpitondrana misahana ny fiarovana ny voly mahakasika izany fitsipika vaovao izany. Natao indrindra ilay Atrikasa toy izao mba entina hampahafantarana ny mahazava-dehibe an'ireo fenitra takiny ny tsena ny vondrona Eoropeanina satria ny vokatra azo avy amin'ny zavamaniry sy ny zavamaniry izay ahondra Madagasikara dia ny atsasa-manilany mankany amin'io tsena io avokoa. Raha tsorina dia misy zatra anankiroa ny anankiray ny hoe mesure équivalente, disposition équivalente ho an'ny produit conventionnel, ho an'ny produit biologique kosa dia disposition conforme no filaza azy. Dia ireo zany tena hoe vokatra ngezabe andrasana ao aorianan'ity Atrikasa ity. Na izany na tsy izany dia eto ihany koa no ahafahana mamaritra ny zo sy ny andraikitra ny firenena malagasy rehefa anondrana an'ireo karazana zavamaniry na vokatra avy amin'ny zavamaniry mankany amin'ny firenena vondrona Eoropeanina isika. Dia izao Atrikasa izao zany ahafahan'ny ireo fitoeram-pitondrana ao amin'ny ministera mamaritra ny andraikiny sy ny adidiny ary ahafahany manefa izany araka ny tokony ho izy. Andrasana orin'izao Atrikasa izao ny mba hanana Madagasikara lalàna mifehy mifanaraka amin'ny fepetra takin'ny vondrona Eoropeanina mba ahafahana manondrana entana bebe kokoa any amin'ireo faritra ireo sy ampidi-bola ho an'ny firenena malagasy ary amin'ny tombon'ny asa eny amin'ny tontolo ambanivohitra.